Fa misy kosa zavatra ampahafantarin'ny Fanahy Masina hoe izao no lalam-pambiazana, dia hadalana ho antsika raha tsy miaina araka an'izany. Tsy maintsy manamasin-tena e! Mpijoro vavolombelona ianao, tsy maintsy manamasin-tena. Mpitory teny any amin'ny section, tsy maintsy mpanamasin-tena. Mpijoro vavolombelona, tsy maintsy manamasin-tena. Mpanompon'Andriamanitra fotoana fiainana, tsy maintsy manamasin-tena. Tsy maintsy manamasin-tena. Fanasina ange ianao e! Fanasina ange ianao e! Io no nanofotra ny devoly tamin'i Jesosy ny fahamasinana. Fantatray fa ilay Masin'Andriamanitra ianao. Nanofotra avy hatrany ny devoly. Aleloia! Verina kely aho, Samsona, nihetsika araka ny fanaony, kanjo Jehovah tsy tao intsony. Fahazarana sisa ilay mihetsika, fahazarana ilay mizara gazety, fahazarana ilay mitory teny. Nefa dia tsy niniana intsony, tsy nisy vokatra, tsy voakasika ny fony, lasa rambo. Dia tahaka an'ireny fiangonana izay fantatsika hoe maty rehetrarehetra ireny. Tsisy. Sao ilay fahamasinana tsy iny. Ary rehefa nanota Saoly, nga moa nisy nanongana azy tsy ho mpanjaka? Mbola nijanona teo amin'ny seza ihany ange Saoly na dia efa nanota aza e! Mety mipetraka eo amin'ny toeranao ianao. Tsisy afaka hanongana anao mihitsy hoe ahongana aty tsy may, ahongana aty tsy ho ahongana aty tsy hitondra asan'Andriamanitra intsony. Saingy mipetraka teo amin'ny toerany io mpanjaka io fa ny fanjakana dia voaozona teo amin'ny lonjaka ny fahotana. Tsy mahery ve izany? Izay no tokony hanarahantsika ny fiangavian'i Paoly hoe, Famindrampon'Andriamanitra miangavy anareo aho mba hatolotrareo ny tenanareo, tatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, fa izany fanompoam-panahy indro anareo. Indraindray aza ange tsika tsy afaka menamenatra raha mihaona amin'ny rahalahintsika efa misy zavatra hafahafa. Tsy afaka mijery an'ilay rahalahy mifanatrika. Indrindra raha hoe matahotahotra. Dia hanantena ve ianao fa hahita fahombiazana amin'izany fiainanao hafahafa izany? Tsy maintsy potika daholo ny fahalemena rehetra, ary tsy maintsy mangataka ianao mba hohamasinina. Ataovy antom-bavaka mihitsy izany, hamasino aho Tompo ô. Vakio ilay hira 84, Manamasina tena, manokàna tena. Misy mahafinaritra be ao, mampita hafatra anie ny hirantsika, tsara be daholo e. Jereo ange hoe, Manamasina tena, aza entim-po, ny saina sy ny fonao, feheziny ary ny fanahy no hevitr'ity, ho tonga fiasana tsy ho.